Ny fizarana voalohany amin'ilay tantara nosoratan'i Randriamanantena Gabriel, tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Akoholahambohitra no arahanareo anio. Ahenoanareo ny feon'i Ihary, Ida, Ioly, miaraka amin'i Régis, Arda ary Arikomsa Randria. Tovo Razanamamonjy no mikajy ny sehatra teknika, Anjary Liva no nanantontosa. Hay ianao anaka? Eny ry neny a. Hay, ka nanao ahoana ilay marary niantsoana anao vao maraina iny anaka? Tena marary mafy mihitsy. Hmm. Nahavoa azy koa dia nanao dokotera tena ry zareo e. Dia nony hita fa vao mainka nihombo ny aretina dia jezo vao naka ahy. Hmm. Fa hono ary neny a. Hmm. Eh, tsy nandalo teto ve i Lisa? Ah, tsy nandalo teo izy anaka fa ahoana? Ohatry ny nahita lavitra azy nankaty aho mantsy ko. Tamin'ilay za le handeha iny. Asa, eny e, mety olona mitovy ngamba e. Ny mahagaga anaka dia toa elaela izy izay no tsy nandalo taty amintsika ko. Izany Nefa mihitsy. teo aloha izy dia matetika no mitsidika antsika. Ny alahady aza izy dia tsy tapaka mihitsy mandalo aty rehefa avy mivavaka maraina ireny. Indraindray aza izy dia aty izy no misakafo ko. Ngamba ry neny misy mahasahirana azy matoa izy tsy mandalo. Enga anie ka ho izany anaka fa hum ohatry ny mahatahotahotra izany aho a. Inona koa no atahoran'i neny? Asa anaka, ny raharahanareo anie ity efa atomotra dia atomotra, soratra tsy tsy rotokom-bolana sisa dia atao. Izy mihitsy ilay hitako nolazaiko tamin'i neny teo, niaraka sy nisakambina tamin'ilay tovolahy iny. Toa tsy novalianao hoa ny teniko e! Toa lasa vinany fotsiny ianao. Ody ny ato. Mandroso e! Ah, aiza ve se? Eny se. Ka manaona aloha nareo mianaka e? Zao, zao salama tsara zao anaka fa ianao manao ahoana? Ah, tsara ka, ah, tsara tompoko. Ary se Ratovo, manao ahoana ny fahasalamany se? Ah, oh, se ry Dede a. Hmm? Fa angaha ny dokotera mba azo anontaniana ny fahasalamana? Fa, fa ahoana moa no tsy azo anontaniana ry se a? Ka zany izy io dokoterako. Zay indray no tsy hitako marina. Fa avadiko ny tafa, avadiko ny tariry izy mianaka. Ah, ino se? Zany hoe tonga tany am-piasako aho ny vadiko. Hmm? Nampilaza ahy fa marary mafy hono ny reniny any ambanivohitra. Mhm. Ka mba saika hakany se aho any raha azony se atao e. Fa aiza ny ambanivohitra ry se? Lavidavitra ihany aloha ilay izy e. 68 metatra miala eto Antananarivo. Ay ay ay, tena lavitra be. Tena lavitra be zany fa tsy lavidavitra fotsiny e. Tena lavitra. Na izany ary ry se, ny fiarakodia koa fa aza matahotra ry se. Ny olana anefa anie ry se, tsy amoron'arabe ilay toerana fa mbola misy lalana atsasak'adiny eo atao tongotra e. Izay tsy tafiditry ny fiara mihitsy. Ka raha hitondra fiara se, sao dia ho very any ny fiaran'i se raha tsy hoe misy olona miandry angaha ao anatiny? Ka mahita olona hiandry fiara nefa ve se? Hum, tsy hitako indray raha ny momba an'izay ry se ka. Ny vadiko moa vao tsy ampy iray volana izay no teraka. Ah, dia taxi-bus any no andehanantsika ko. Mbola misy olana koa ny amin'io ry se a. Fa ahoana e? Raha vao lasa any amin'ny indray atoandro any dia tsy misy taxi-brousse intsony. Na makany na miverina makaty. Fa maninona anaka no mahatonga an'izany a? Asa re tompoko fa efa hatramin'izay ka hatramin'izao dia izany foana no misy eto e. Ka inona ary ny hevitra hoy se? Hum? Mbola ao ve ilay bisikitany se iny? Ie, fa ahoana? Manenina moa raha bisikileta no andehanantsika makany e? Ah, ndray re ry anakisany e! Bisikileta ve no andohanana amin'izany lalana 48 kilometatra izany? Izany hoe a, 96 kilometatra izany mandroso sy miverina aa! Henjana aina aloha ry neny nefa vonjy ahy ny tiako. Ampahafirin'ny nandehanana SDD tamin'ny bisikileta nankany Ambatolampy namonjy ny fetin'ny Mimoza indray mandeha moa izany. Tadidy anse ve iny ry Dede? Tena tadidiko tokoa moa. Mbola tsy nanambady aho tamin'iny ko. Zao se mitranga ny lelan'i se raha mandeha ny bisikileta lavitra be ohatran'io. Azafady e anaka. Hmm? Teo ianao no toa niteny hoe vao tsara volana izay niteraka ny vadinao. Eny tompoko. Toa vao haingakaingana ihany raha tsy diso ny fitadidiako ny niterahan'ny vadinao ny zanakareo voalohany. Firy taona tokoa moa izy izao? Manao tera-bitro re. Eh, miangatra ianao tompoko. Mhm. Vao 11 volana sy tapany. Fa Ah? tsy mbola misy antaonany akory e. Ah, tsy resinao ve ny bitro raha izany? Ay, za kosa re tompoko ny dia Voalavo mihitsy mitovy amin'ilay. Asa aloha e. Ah, Fa mba asio fiheverana ihany ka. Dia ahoana ny fomba fitaizan'ny vadinao an'ireo zanakareo ireo sa misy mpanampy izy? Ataonay ahoana tompoko no fitaizan'ireo zaza ireo raha tsy misy ny mpanampy e? Fa amin'ny alina no tena mafy ny mahazo anay. Izany no azoko. Mahaditra alina le voateraka aoko. Amin'ny tomany anefa izy dia taitra le zokiny. Dia mba manezaka ihany koa. Tsy misy torimaso vanona mihitsy re. Mhm. Dia torohevitra ny namanao anaka mba hanao be noaizana fa toa manahy ahy raha izany no toy fa afaka 11 volana indray dia ho avy ny manaraka. Eny e, resahako amin'ny eny an-dalana izany fa le ty le le bitro lahy ty mantsy tsy maintsy ho resahana an'izany ry neny fa ah, ny maika aloha izao dia izao e, atao vonona kely eo ny eh, termosy a, dia asivo kafe mba hoentinay. Mhm. Ah, dia izay zavatra mety ho azo hohanina eny an-dalana e. Ary ah, ataovy anatin'ny sakosy fitondrako mandeha lavitra dia mba karakarao ry neny azafady e. Eny anaka, ilaozako vetivety kely aloha ianareo e. Ah, ndao ary e. Fa hono ary sery dede. Hmm? Inona hono ny aretina nahazo ny rafozam-baviny sy? Hein? Areto kibo hono ry se. Mhm. Araka ny filazan'le iraka tonga tany aminay toa hoe saika isaky ny 5 minitra dia mivalana foana. Ka nahoana tsy nolazain'i se tamin'ny vao tonga izany e? Mbola nilaozan'i se miresaka dia miresaka sy Ka mahamenatra amin'ny reniny sy ne raha tsy mba miresadresaka kely aloha e. Ah, Zao ary ry seno izy a. Ah, Zavatra maika dia maika le izy a. Ka zao ankehitriny izao tsika dia mamonjy taxi brousse amin'ny bisikileta azony se. Ay. Rehefa miverina isika vao bisikileta no andehanantsika mody. Mety ho harivariva mantsy vao tafaverina isika anio. tena mety, tena mety dia mety ny hevitry sika. Mhm. Ty ary anaka ireo zavatra faranao a. Nataoko bebe ihany ny zava-pihinana. Ah, misaotra betsaka ry neny e. Ah, ka fitaovana rehetra mety ilaiko aho fa dia lavitra ko. Ah, dia lasa zany zay ry neny e. Eny anaka, tsara mandroso, tsara miverina. Eh, veloma tompoko fa mety tsy tafavily aty intsony ary fa miverina ko. Veloma e. Ody ô. Mandroso tompoko. Ay ve ianao e. Ah, ela zany vao mitsidika. Azafady fa tsy hitsidika naleoko aty tompoko a, fa saika hitady an-dRatovo a. Ny arahaba anaka tsy vita akory fa avy ianao dia hoe hitady an-dRatovo. Manao ahoana aloha anao anaka? Tsara fa aiza hoa Ratovo izay? Fa naninona re ty fofombadin-janako toa hafahafa be ny fomba fiteniny e? Sady toa avy dia avy ery. Petrapetraha aloha ianao anaka vao miresaka isika. Tsy hipetrapetraka nalehako aty na hiresaka aminao tompoko. Fa aleo za hijoro amin'izao fotsiny. Fa te hiresaka maika dia amin-dRatovo fotsiny aho. Eh, tsy ato izy anaka fa lasa any ambanivohitra. Ary aza ataonao izany anaka izany koa fa tsy tiako mihitsy izany fa mahasorena ahy mihitsy mihaino an'izany a. Tsy izany zanakao fa Ratovo ka izy no ataovy anakanaka izany. Fa loza inona re ty rekako io. Eny ary anaka. Adray, azafady ramatoa kely. I Ratovo tadiavinao a dia tsy fantatra izay ora hahatongavany fa lavitra dia lavitra ilay toerana nalehany ka sao dia azonao apetraka amiko izany resaka tadiavinao azy izany e? Rehefa tsy eto ve izy, tsy maintsy lazaiko izao ny zavatra hitadiavako azy fa za koa tsy mahaverina aty intsony. Lazao ary fa mihaino anao aho e. Zao ary ka henoy tsara a. Nandalo teto hoe Liza. Saika hilaza aminao fa tapaka manomboka androany ny anao sy izy. Fa fa nisy inona no milaza zava-doza toy izany ianao e? Nefa ny soratra dia afaka roa tokom-bolana no nanaovana azy ary ny mariazy dia herinandro aorian'izay. Zany aloha dia tsy misy intsony e. Fa misy inona e? Tsy misy inona sy inona zany fa maty ny fitiavako ny zanakao ramatoa. Ah? Maty hoe ny fitiavanao azy? Ela zao tsara aminy. Ataovy toy ny nofy ratsy hono hoe ny fahalalanao an'i Liza. Hevero toy ny tsy nisy izany Liza izany teo amin'ny fiainanao. Fa loza inona re ty ry Andriamanitro? Mbola averiko indray e. Ataovy tsara laza aminy izany teniko rehetra izany. Dia iny any lasa fa eo ianao sy ny tranonao e. Loza izany. Dia ahoana hono ny zanako lahy raha mandre an'izao? Sady za dia za ihany no nandrisika azy haka an'iny zazavavy iny hoe ho andefimandrina. Noheveriko inona ay olona tsy fanao ianao. Hay, loza. sady tsika se. Ah, Tsara dia tsara mihitsy aloha ilay hevitry se iny. Ary aiza aloha le trano e? Ity miloko mavomavo eto anoloantsika ity ka. Andao tsika handroso. Andao ary. Ody ny ato e. Mandroso tompoko. Andray. Vetivety kosa dia tonga tany aminareo ilay iraka nalefanay ko. Eh, Manaona tompoko? ka manaona tompoko? Ah, zahay aloha salama tsara e. Fa ny renilanto io maraindrina io. Hita efa tena reraka dia reraka mihitsy izy io ko. Azafady ary hoe jereko sy tsapako azy e. Izay indrindra ka. Mbola mivalana ihany ve izy? Ie, vao avy nanao izy izao, ianareo tonga io. Izany hoe dokotera mandeha ohatran'ny rano ange ny fivalanana e. Zany? Tsy ampy dimy minitra ange izay dia vao nanao io indray izy e. Ary mba nomenareo rano matetika ve izy? Izany hoe dokotera vao adiny telo angamba ange izay izy no namangy azy teo ilay zanany lahy dia nitondra an'itsy paomisary itsy e. Dia nilaza tamiko izy fa omena rano matetika hono ary rano avy nampangotrahana nomena azy. Dia izay vao manome azy foana isaky ny mitady rano izy izany. Ary talohan'izay tsy nanome rano azy mihitsy? Eny dokotera. Natahotra ange aho mantsy sao vao mainka hampivalana be azy ilay misotro rano matetika e. Aiza re ianao izany. Ny antony hanomezana rano azy matetika ange dia mba hanonitra ny rano mivoaka amin'ny tenany. Hitako izy no tena reraka be mihitsy ka. Tension koa ohatran'ny somary ambany ihany a. Izaho ve mahalala tompoko? Fa androany ange dokotera vao nahita olana alahany rano indroa mizinga indray misotro tsy miato e. Ah, zao e, omeo matetika izy fa aza anaovana vazivazy a. Io. Soa ihany izany fa namangy azy teto ny zanany lava. Dia ny mba nanoro hevitra anareo hanome rano azy matetika fa raha tsy izany asa izay nahazo azy. Eny e, fa hono aho. Ie. Tsy nandoa ve izy hatramin'izay? Tsy, ah, tsy nandoa izy dokotera. Zao ary e. Omeo azy ireto fanafody pilina efatra ireto mandra-pikarakarako ny fanindronana azy. Dia atao indray manome ve ireto dokotera? Eny tompoko. Ary areno kely ny rafozan'i Sery Dédé a. Ary izy mba hihinanany an'ireto fanafody ireto. Hein, izay indrindra ka. Vita dokotera, lany daholo ireo fanafody ireo. Vetivety kely no nananay azy izany. Ie, vetivety. Anjarako kosa izao ny manindrona azy. Zay. Ah, zay ka. Ah, Tirse hoe ary ho any am-panariam-pako any. Ay. Ah, ah, any an-davapiringa mihitsy ariana sao dia hitan'ny ankizy any am-panariana fako any ka lalofiny. Ary tao vao teo ange ity no navoakan'ny se tamin'ilay fitoerany dia nampiasain'ny se indray mandeha monja dia ho ariana sady ve? Ohatra. Ampiasaina indray mandeha ihany iny ry se dia ariana. Ay. Toy izany izany ilay hoe seringue à jeter. Mety dia mety aloha ny nataon'ny Ratovo e. Fa anisan'ny iray amin'ny ady atao amin'ny fihanaky ny sida ihany koa ny fampiasana an'itony. Izany mihitsy ry se. Fa ny tena mahomby indrindra ny ny amin'ny ady atao amin'io aretina mbola tsy ahitana fanafodiny io nge dia tsy misy afa-tsy ny fahadiovam-pitondran-tenan'ny tsirairay avy e. Raha izany no tanteraka dia hiaina miandalana ny fihanak'io aretina io. Andeha aloha e. Andeha aloha ry se hanary an'ity vetivety e. Ah, mandehana e. Fa hono aho Ramama. Ianao moa izany no mikarakara azy ato? Eny dokotera. Azafady kely fa izao ary no izy an. Misy fanafody karazany roa ireto. Amin'ity karazany iray ity dia omena pilina roa isaky ny adiny roa izy. Ary amin'ity faharoa ity kosa dia roa ihany koa izany omena azy amin'ireto. Dia intelo isan'andro mba mandra-pahatapitry ny fanafody. Fa ilay nomeko voalohany an, raha vao mijanona ny fivalanany dia aza omena amin'iny intsony izy. Azonao tsara daholo ve izay nolazaiko teo Ramama? Eny dokotera, azoko dia azoko tokoa. Fa misaotra anao indrindra re tompoko. Ah, tsisy isaorana izany Ramama. Manaraka izany an, mbola lavitra ihany moa ny dianay ka dia mangata-dalana angaha izay handeha hody. Fa hono aho tompoko, ohatrinona aloha ny volanao dokotera? Raha ny amin'izay aloha aza be eritreritra ianao e, fa izay sy te dimy izay zany, izay ny resaka momba an'io e. Aiza Satria izay moa efa kosa e. mpinamana ihany fa dia manao veloma re tompoko. Veloma indrindra ry dokotera, Andriamanitra anie hitahy anao e. Mby, fa nankaiza Dédé teo? Ah, nisy ny olona niantso azy teo ange dokotera vao isika sy ianao niresaka iny e. Angamba ao ivelany ao izy izay. Ratovo! Ahoana e? Haingana se fa misy urgent koa atsy e. Vao naheno ry zareo hoe misy dokotera ato dia za no nantsoiny tao an-trano iny. Fa misy inona koa se a? Misy vehivavy saro-piterahana izay hono ao. Ka dia mila dokotera maika dia maika mihitsy. Fa angaha tsy misy sage femme aty e? Angaha aty mba misy an'izany ry se a! Renin-jaza ihany ny aty no mampiteraka. Eny e, ento any ary e! Androany alah vao hahita vehivavy miteraka izany marina. Fa angaha se mihevitra ny hiditra ao amin'ny efitra misy an'ilay olona hiteraka dia hitsikilo azy io? Atoroy ahy fotsiny ny tranony fa ise aty ivelany fa... Ndao ary e! Io, io misy olona io am-baravarana sady izy toa efa miandry an'ise izany. Hay, ary miverena amin'izay ary se fa efa hitako ny trano e. Ka nanao ny story nentoa? Ah, efa ho atsasak'ato nge izay tsy mivalana intsony e. Ay. Fa mitaraina mangetaheta foana hono izy ko. Hum? Mijanona tsy mivalana intsony? Ie, fa ino ty nahataitra anao anaka? Amin'izy tsy mivalana intsony ve? Ieny ry nentoa. Soa ihany fa mbola lasa nampiteraka atsy ratovoko. Fa raha iny izay nivoaka iny no tonga dia lasa ha! Asa izay nahazo an'i Lanto naheno an-dreniny hoe mbola mivalana foana isaky ny dimy minitra izy. Eny e, soa ihany tokoa aloha anaka, fa hono hoa, Hum? ohatrinona kay ny vola notakian'ny dokotera taminao? Hum, fa angaha tsy nanome azy nenitoa? Aa! Za raha nanontany azy hoe ohatrinona no omena anao dia sady nome izy. Nolazainy koa hoe aza be eritreritra amin'izany hono fa hoe toa ianao sisa angaha hono no miresaka amin'izany? Lalina indray izany lah. Sambatra ianao anaka. Marina e, manana an'iny dokotera iny ho namana. Mino aho mantsy fa tsisy olona hanao toy izao nataony izao an. Aiza ve ka any Antananarivo no asaina mitsabo marary aty amin'ny DKB aty. Amin'izay indray, mbola bisikileta no andehanana. Aa! Tsisy olona hahavita toy izao ka. Ka na dia mpinamana toy izany aza, tena manam-panahy iny zanak'olona iny e, sady manam-pahaizana. Aiza ve ka vao indroa nihinana fanafody ny rafosiny eo dia efa io nihatsara io? Ka raha ny nenitoa angamba izany no nahita an'ireo olona mankao aminy isan'andro dia asa fotsiny e! Tsy mahagaga aloha izany anaka e! Raha jerena amin'ny ataony teo, fa hono an! Tsy efa ho adiny telo latsaka izay no nampiteraka tany izy? Toa tsy tandriko indray aloha ny amin'izay ka! Fa ny fantatro dia hoe saro-piterahana be hono ilay olona hiteraka. Oay! Ity tany ity fa saro-pisainana ianao. Fa fa ahoana no nivoaka kely hatrany nareo ramama? Fa nanahoana ilay marary? Aa, aza taitra ianao fa tsy maninona izy dokotera. Efa nitsahatra tsy nivalana intsony anie izy e. Tena taitra aho marina. Hay kosa nalahady niasa taminy ihany ny fanafodiko. Ka ajanona amin'izay izany ilay fanafody iray iny dokotera? Ah, izany hoe tsara raha mbola omena indray mandeha farany izy e. Ary rahampitso an, dia anaovy ron'akoho izy dia izay izany ny sakafony. Tandremo tsara ny sakafony tsisy menaka an. Ay, miangatra ianao dokotera. Aiza mba ahitany an'izany aty e? Fa hono aho dokotera, ohatra ka matavy ilay akoho alain-droa dia atao ahoana? Ah, vatotra koa atao e. Dia aza be eritreritra fa omeo azy mbamin'ny ventiny mba hampiverina ny heriny tsara. Tena reraka be mantsy izy e. Anio hariva dia vary sosoa malemy tsara no omena azy aloha. Eny dokotera. Ary ilay olana naterahanao tatsy, vavy sa lahy hono ny zanany? Lahy kely tompoko. Ndry! Fa inona ary ity mampisento an'i sera tompoko? Ilay zaza e. Maninona? Nitsivalana izy tao an-kibo ary dia ny tongony nandeha aloha sisa. Henjana izay ka. Fanindroany nahitako toe-javatra ohatr'izay fa ity androany ity no tena mafy. Nataoko tsy ho azo intsony ny ain'ilay zaza kay mba velona soamatsara ihany. Hum, raha tsy nandalo taty aminay angamba ianao dokotera androany an, dia teo ny ray sy ny izy mianaka, ary ny rahavaviko koa angamba dia asa izay niafarany. Ny amin'izay aloha dia tsy fantatro fa ny fantatro dia Andriamanitra no tompon'ny aina e, ka azy ny fandaharana ny amin'izany. Ah, ndray, saika adinoko aloha e, efa nahavita sakafo kely ho anareo roalahy dokotera. Avia aloha mandroso hisakafo vao mandeha ka, sady mbola lavitra koa ange ny lalanareo e. Ianao koa ramama. Ah, tsy Dia misahirana misahirana manao izay mihitsy mety marina marina. Efa nisasaka ve ny lalana ry se? Tsy mbola nisasaka akory ko. Fa ahoana ary se? Hein? Nanontany an'i Se hono ny nenitoako tamin'ilay vola tokony omena an'i Se dia nolazain'i Se azy fa isika Se ihany no miresaka momba an'izany. Dia niandry an'i Se hiteny an'io ihany aho hatramin'izay ka hatramin'izao mbola tsika ety an-dalana izao nefa toa tsy miteny mihitsy Se ity. Hay ve izany e. Ataovy toy ny arahaba ririnina ny an'iny ry Se a. Samy vita. Samy vita ahoana? Mpinamana ange tsika e. Inona fotsiny ary mampinamana antsika raha hoe tsy hifanampy sy hifamonjy e? Na dia izany kosa ary ry Se a! Ny havizanan'i Se nakaty, ny vidim-panafodin'i Se, mino aho fa lafolafo ihany ny vidin'ireny a! Ao ihany koa ny vidin'ny fahaizan'i Se. Aza asiana resaka be ny amin'iny ry Dede a! Zao, mba manaova soa sahala amin'ny nataoko amin'izay mila an'izany ary aza mila tambiny. Fa ny tena nahafaly ahy androany ry Se a! Ary tena ohatry ny diso faly loatra aza aho. N'inona re? Ain'olona telo no voavonjika androany. Zava-dehibe amiko ry se izany e. Satria fifaliana ho ahy ny manao soa amin'ny olona. Tena marina kosa aloha ny tenin'i se e. Fa tena zava-dehibe tokoa ny vitan'i se androany. Zo ihany aho fa nanana an'i se ho namana ko. Eny e, nefa tandremo kely ny toetran'i se fa mety handrava an'izany maha mpinamana antsika izany. Ko ahoana moa no tian'i se ho lazaina e? Zaza mody fanina ry se a. Ze ange ka malaza hoe akolambohatra e. Maninona? Tsy vitan'ze mpanao tera-bitro fa mbola akolambohatra. Ha? Sa sao dia zavona fa baraka amin'ny ataon'i se? Za no manao ny ataoko, k'inona moa maha afa-baraka an'i se amin'izany ka? Hum. Angaha adinon'i se le ohabolana hoe ze miaraka amin'ny ambo lambo dia ambo lambo sy ny hoe lazao amiko ny namanao dia ho lazaiko nao ny toetranao? Sady se koa ange efa manambady aman-janaka e. Ka mba mieritrereta ihany. Hajao ny tokantrano fa aza misary adala. Misaotra fa voaray ny tenin'i se e. Fa hono aho, mbola tsy misasaka ihany ve se ny lalana? Ny andro ity efa mandroso hariva be. Efa mety misasaka kosa angamba izay ka. Fa atsy aloha atsy ange raha tsy diso aho misy lalana manivaka izay e. Dia azontsika tombony efatra kilometatra eo eo. Ary maninona raha ohatra ka hoe mba namboarina ity lalana ity e? Raha ohatra hoe natao manitsy tamin'izany lalana teny Anjia izany ny lalana fa Asa ry tokoa. natao mivilambilana be miolakolana ohatr'izao. Angamba tena niniana natao mba handalo amin'ilay tanàna ao aloha ao, ilay antsoina hoe Mahavantana. Eto amin'ity ohatran'ny lalan-kely ity no mivily ry se. Ah, tariho ary ny lalana. Ohatran'ny teritery ity izy amin'ireto hazo maniry ko. Eto am-boalohany ihany no misy hazo maniry. Fa afaka izay dia tany mena fotsy hatrany. Hitan'i se? Izay isika dia afaka ko. Manitsy fotsiny sisa. Manary se amin'ny andro mandroso alina ity. Marina e. Tena manahy mihitsy rehefa mahazo arabe tsika ka. Fa ahoana no tian'i se ambara e? Ka ny bisikileta tsy misy jiro raha mifanena amin'ny tomobile dia ahoana? Hoe raha hoe misy ohatra hoe misy tomobile any aorianantsika tsy tonga dia tsika ny foana eo tsika tsy misy jiro tsisy n'inon'inona. Marina tokoa aloha izany lazain'i se izany e. Ary maninona moa raha manao auto-stop isika dia tsy ho raisin'ny olona kosa ve? Oh ry se a. Hitan'i se eo alohantsika eo. Hmm? Ah, misy trano io, maninona raha mba miangavy an'izay olona eo tsika e? Dia mba ao tsika mba mandry an'io alina dia miainga vao maraina. Tena tsy maintsy izay tokoa aloha no atao raha manaiky ilay olona mipetraka ao ko. Iny hoe misy zazavavy avy nampiditra omby. Aiza? Iny, tsy haiko ohatry ny olona pahana ve? Tena saika hiditra ao an-trano izy fa ny nahita antsika dia nijanona eo am-baravarana eo. Sao dia mba matahotra antsika izy ngamba ko. Aoka izany hiteny aminy voalohany fa tsy e. Azafady kely nge mademoiselle e. Ahoana izay tompoko? Manahoana aloha ianao e? E, e, manahoana tokoa ianao ramatoa kely? Izao hitanareo izao? Fa inona aloha no saika ilanareo ahy e? Izany hoe avy any an-dohatany izay e, dia andeha hody any Antananarivo. Nefa tratra hariva ety an-dalana ka saika mba hiangavy anao re raha azo atao e. Mba andry ato izay anio alina izany, anio alina ihany. Hay ve? Aa, tsy maninona fa mandroso ary nareo e. Misaotra. Hum. Eto amin'ity efitra ity nareo roalahy no matory e. Voatery manao ladina tany anefa nareo fa tsy misy farafara ato aminay ko. Rehefa hatory nareo dia amelarako tsy madio e. Fa alohan'izay aloha dia aleo handeha hikarakara sakafo anareo e. Aza dia misahirana ry ianao mademoiselle marina e. Dia andry fotsy amin'izao koa ary ve nareo e. Tsy mety izany sady mbola lavitra anie Antananarivo amin'ity bisikiletanareo ity e. Izay kosa aloha dia marina ramatoa kely ô. He, fa dia misaotra anao mialoha. Eny ary fa dia ilaozako vetivety aloha nareo e. Eny ary mademoiselle. Eny ary e. Ratovo a. Hum? Mba tsikaritra sy ve? Inona indray? Le zanak'olona e. Tena manja. Io indray. Tsy andalovam-behivavy mihitsy. Efa niteny tamin'i se aho ny momba ny ioga. Efa hoe mitandrema a. Hum, Sao dia efa miteny ange fa tapaka ny fihavanantsika e. Se koa toa ohatran'ny miseho sarotiny ery ko. Ie, zay aloha dia misy mihitsy zay e. Sarotiny mihitsy aho raha ohatra ka amin'ny fitondran-tena ratsy. Ah, Orfia. Hum? Evolution izany feon'akoho mikoraraika izany e. He! Ah, koa ny lokantsika anio se a! Tena ao amin'ny ilako azy indrindra io. Tena marina aloha ny an'i fa mbola mamono akoho izy. Mamono a? Mbola ho ela raha izany ry se vao hisakafo isika ka aoka aloha isika hihinana mofo a. Mm, alefaso tokoa. Alefaso ry se fa lasa ho any saiko e. Hmm? Lasa ny saiko amin'izy irery mipetraka amin'ity trano tokana eto ity. Dia tsy matahotra ve izy? Asa ary. Fa toa ohatran'ny tsy misy afa-tsy ity trano ity tokoa nge eto amin'ny manodidina eto e. Fa ny mahalasa aina ahy dia tsy izy malahelo endrika be. Hay! Hay ve tsapan'i se koa izany e? Ratovo a! Mifohaza amin'izay fa efa maraina be nge ny andro. Sahady ve ry se? Ka jereny se fa efa mazava ratsy ity ny androko. Le zazavavy aza efa avy nitoto vary. Ary sao manova vary ao izao. Marina. Toa efa mazava be any ivelany izany e? Izay indrindra. Za anie tsy maintsy miditra miasa anio amin'ny valo maraina e. Ah, aoka aloha tapirintsika mofo sy kafe ambiny fa toa ohatran'ny mahatsiaro noana mafy an'izany e. Asa tokoa ry se. Fa za koa izany ohatran'ny mahatsiaro noana be. Nefa anie ny sakafo izay lanintsika alina izay be dia be ihany e. Hay ve efa nifoha nareo e? Saika hamoha anareo indrindra aho zaoko. Ah, anay izao mademoiselle. Hay. Ary efa lany ireto zavatra eto an-tanana ireto fa dia misaotra anao e, ho tahian'Andriamanitra. Hay, tsy misy fisaorana re e. Izay izany fa dia hanainga izay ramatoa kely. Andeha ary fa ho ateriko ery ivelany ery nareo e. Ndao ary e. Eto ihany aho dia mijanona fa veloma indrindra re nareo roalahy e. Ah, veloma, veloma ramatoa kely. Orsia. Hum? Toa tsy mba nandray tanana antsika akory izy. Nefa angaha mba nanolo-tanana taminy ihany e. Tsara ho an'i se izany. Ie! Azafady kely anie ianao iny e. Za? Aa, tsy ianao fa le namanao ka. Ahoana izay mademoiselle? Azafady e. Misy hafatr'olona izay ho ahy e. Tiako hampitaina aminao ho an'ny olona any Antananarivo any kasa raha mba azonao atao. Azoko atao mihitsy ka. Fa lazao. Ay, misaotra anao mialoha aloha e. Zao ary e, henoy tsara a. Inona ary ny zavatra tiany ho resahana amin'i Ratovo? Toa efa lasa lavidavitra ihany ve vao niantso an-dRatovo izy ko? Sao dia izaho ilay nivoaka nitady azy alina aza? Nefa tsy nahita azy mihitsy aho. Dia io resahany an-dRatovo io. Dia mba ahoana hoy Ratovo amiko raha izany tokoa? Tapaka eo izany no mampinamana anay raha izany ka. Ka azonao tsara ve izany rehetra izany ny Andriamatoa? Azoko tsara mademoiselle, fa hafatr'olona iza moa ity manome hafatra anao ity ka ampitainao amiko e? Hein? Mety mbola fantatrao izany na ho haingana na ho ela e. Izay dia ndana aloha fa dia veloma ianao e, dia misaotra mialoha ihany e. Ah, tsisy fisaorana fa dia veloma ary e. Inona ry se ny resakareo teo toa saika tsy tapaka mihitsy ilay izy e? Sss! Resaka tsy misy antony ry se. Resaka tsy misy antony ve dia hatra toa ohatran'izany e? Marina tsy tara amin'ny asako mihitsy anio. Tsy tara amin'ny asany sy izany se. Rehefa mahazo ny arabe isika dia sady mandeha mivoy bisikileta no mijerijery matetika any aoriana sao misy taksiborosy tany. Izay koa aloha ny hevitra ato an-dohako ato e. Toa toa tafavoaka aty amin'ny arabe sady isika. Ka isika ange mandeha mafy e. Oay, fa iny anie misy taksiborosy ry se a. Ah, sakano, sakano ry se. Tonga aloha ihany laza izy ity ity. Tsy tara amin'ny asany le inga. Ary ty ve le trano lazain'le zazavavy alehako e? Hum. Na ny lokon'ny vavahady na ny lokon'ny trano sy ny varavarankely tena izy mihitsy ka. Sady misy sonnerie araka ny lazainy. Ho karaha hoe tsindriko. Ah. Iny fa nivoaka ny varavarambe. Andriamanitro o, manofy ve aho toa ilay zazavavy nanafatra ahy ity nivoaka ny trano ity? Ah, ah, fa ahoana no nahatongavanao aty sahady mademoiselle nefa ary izy izahay nandeha tamin'ny fiarakodia? Dadany indray izany marina. Fa inona hoe ity lazainao? Adinonao sahady ve ilay hafatra nasainao nambarako amin'ny olona mipetraka amin'ity trano ity e? Hum. Aleo aloha antsoiko dadanay hiresaka aminao fa tsy azoko mihitsy ny resahanao izany ka. Tsy azonao ahoana e? Aa, andraso fotsiny aloha dia ho fantatrao izy e. Dia lasa tokoa ilay zazavavy. Tsy novohainy akory ny vavahady mba hidirako. Inona re no nandehanan'iny zazavavy iny niakatra nankaty? Ty izaho dia hodiany tsy fantatra no tonga aty. Ty indray izy fa tamy. Dia malahelohelo endrika izao foana hatraty ka hatraty. Mandrosoa ianao tompoko ô. Miandry anao ao an-trano ao dadanay. Ary ity bisikletako ity ahoana? Hay, ampidiro etsy an-dalantsara dia andao ianao manaraka ahy e. Mhm. Mandroso ianao Andriamatoa, io dadanay io. Dia lazao aminy ilay nitenenao tamiko tery am-bavahady tery ka. Manahoana ianao tompoko? I mademoiselle moa efa nihaona tamiko ihany tamin'ny toerana tsy fantatro anarana tany ambanivohitra. Hitan'i dada? Henon'i dada tsara ve izany teniny izany e? Mangina aloha ianao anaka, tompokolahy fa ianao no manahoana? Ah, salama tsara fa misaotra tompoko. Eh, mipetrapetraha amin'ny seza re. Ah, misaotra, misaotra tompoko. Eh, ahoana hoe Andriamatoa izany resakao tamin-janako izany? Eh, izany hoe tsy tsy zo zany za sy ny zanakao vavy vao nifankahita e. Fa ah. efa nihaona tany ambanivohitra izy sy izy ary niaraka tamin'ilay namako anankiray izay aho. Hmm. Ah. Hmm. Dia nody izay dia zao maraina izao zany dia za irery no Nantsoiny namela ny hafatra ho entiko eo amin'izay olona mipetraka amin'ity trano ity. Azafady Andriamatoa a! Raha azonao atao dia tantarao fotsiny aloha izay zavatra nisy tany amin'izany ambanivohitra izany sy ny hafatra any olona izany fa aza ahiditra ampidiridirinao amin'izany aho satria tsy mbola nahita na nihaona taminao aho raha tsy ianao tonga teo ambavahady teo iny. Ka ianao mihitsy ange ilay zazavavy nampiantrano anay e! Ny endrika, ny bika, ny feo! Ianao izao mihitsy. Dia ianao hitako tany izao ianao nalahelohelo dia mbola izao koa mbola manaporofo an'izany tena ianao mihitsy e. Marina dia marina aloha ny tenin-janako vavy teo Andriamatoa. Tsy niala teto Mahamasina izy omaly tontolo andro sy alina. Raha izany ara ny teninareo tompoko dia aleo fa dia ho tantaraiko anareo mihitsy ny fandehan-javatra e. Azafady hoe Andriamatoa raha manapaka ny teninao aho. Eny tompoko. Tsy nisy olon-kafa ve fa io zazavavy io irery ihany no hitanareo mipetraka tamin'io trano io? Eny tompoko. Araka ny hitanay dia tsy misy afa-tsy izy irery ihany. Dia tohizo ary ny teninao Andriamatoa. Eny ary. Vao nazava ratsy ny andro dia tonga namoha anay izy. Aa, izay nefa efa nifoha ihany tamin'izay izany e. Dia rehefa niomankomana ny hanainga hody. Fa ny zavatra tena nahalasa saina ahy izany an, dia izao. Ary amin'izao izaho mitantara aminareo izao dia mbola any amin'izany foana ny saiko. Inona izany Andriamatoa? Izao e. Nony nandeha niala teo amin'ilay trano izay sy ilay namako dia navelany ho lasa lavidavitra izay vao niantso ahy manokana izy. Dia nahoana ny tsy izahay sy ilay namako no indray niresahany na hoe ilay namako izany niresahany fa izaho no nofidiny manokana. Dia izay no tena mahagaga ahy mihitsy. Fa fantany angaha ny anaranao e? Aa, toy ny tsy fahafantarako ny anarany koa. Niantso mafy izy sady nanondro ahy. Saika hanatona koa ilay namako fa nanome baiko tanana izy nampijanona azy ary dia za irery nanatona azy. Mazava izay aloha fa inona ary ny antony niantsoany anao manokana? Ka zao e. Misy hafatr'olona izany hono tiany hampitaina amiko mba hoe ho entiko aty aminareo izay mipetraka amin'ity trano ity. Dia nanaiky aho. Na dia lavidavitra ny trano hodiako aza ity toerana misy anareo ity dia tsy naninona. Ny nahitako ny tranonareo dia nazavainy tsara amiko ny fomba ahitako an'ity toerana ity izany. Fa ny hafatra farany holazaina aminareo dia mahasanganehana ihany ny hilaza azy nefa nefa tsy maintsy holazaiko. Eny e, ahoana tokoa izay fa na izay aza ange liana dia liana mihitsy mba handre an'izany e. Oh dada, ohatran'ny tena liana be ohatranao izany mihitsy aho. Izao ilay hafatra e. Miangavy anareo mafy dia mafy izy mba hiaranareo saona anio dia anio ihany fa mijaly dia mijaly hono izy. Fa iza no mijaly dia mijaly izany Andriamatoa? Tsy fantatro re tompoko. Asa mety ho le nanafatra an'le zazavavy hitanay nga tsy fantatro e. Fa azafady indrindra raha ohatra ka manontany anareo aho. Moa ve misy havanareo maty tato ho ato? Ee, ny zanako vavy iray izay. Mbola tsy ampy roa volana akory izay no nahalasanany. Ah, mangina ianao anaka foko izay. Aoka izay. Fa hono Andriamatoa, izany ihany ve no hafatra nataony? Aa, mbola nisy ka. Sao sanatria hono nareo mieritreritra fa mpisoloky aho na manan-kevitra-dratsy hafa izany dia nambarany ahy. Za zao zavatra manaraka izao izany e. Mba hoe inoanareo izay lazaiko. Jereo hono ao anaty vatany fa eo ambony indrindra manindry ny fitafiany misy album. Ary amin'ny farany ambany amin'le havanana misy misy an'izany boaty kely izany e, izay misy kavina sy rojo volamena, misy lakroa kely volamena ihany koa miaraka aminy. Hum. Efa saika hanokatra an'io vato io indrindra aho tato ho ato e. Nefa tsy hitako mihitsy ny lakileny. Lazainy ihany misy an'le lakile ka. Ay. Iaingao ny vata dia ao ambaniny ao misy ny lakile. Mandana hoe anaka jereo izany e. Ny ento koa e, aleo ary handeha e. Hono aho Andriamatoa. Eny tompoko. Fa firy kilometatra miala eto moa izany toerana izany? Tsy fantatro marina tompoko fa mety ho 23 na 22 eo. Efa mba nandalo tany Mahavantana ve ianao? Ie, lalana lalovanay mankany ambanivohitra i Mahavantana. Ka aiza ho aiza miala eto izany tompoko? Za moa sambany vao nandeha tamin'iny lalana iny ko. Eo amin'ny 29 kilometatra miala eto angamba izay. Ah, tena nolalovanay mihitsy izany toerana izany ka. Andray, tena marina ny voalazan'ny rehetra ry dada. Ity ilay boaty kely nisy ny firavaka raha tompoko vavy. Aiza moa? Eny tokoa marina. Ary mangina moa ianao fa aza mitomany intsony e. Izy ary izany efa nanafatra ialahintsika saona anio dia anio ihany nefa mbola arahanao tomany indray. Eny ry izy mianaka, ataoko fa efa atokako aty aminareo ny hafatra ka anjaranareo mieritreritra. Ka dia mangata-dalana aminareo aho fa misy azy izay any an-tranoko. Natao hoe ho tafaverina omaly ihany aho nefa nisy sampona tsy nampoizina ny dianay. Azafady indrindra Andriamatoa aloha mba mipetraha vetivety indray aloha ianao e. Misy zavatra mba iangavianay aminao. Ahoana tompoko? Izao e, mba mba azonao atao ve ny mitondra anay any amin'ilay toerana? Mandeha fiarakodia tsika fa aza be eritreritra ianao. Afaka ve ianao anio hariva? Raha anio hariva aloha miala tsiny indrindra tompoko fa tsy afaka fa mba maika hanao ny asako ko. Ary iza tokoa moa aloha ny anaranao e? Amin'inona ianao no miasa azafady? Ratovo no anarako tompoko. Mhm. Ary tsy misy asa ivelany ataoko fa mba miasa mahaleo tena kely eny e. Hay, patron tenanao izany ianao raha tsy diso ny fandraisako azy e. Ie, azo lazaina hoe izany. Ka rahoviana no mety mba ahafahanao Andriamatoa? Alahady dia alahady tokana aho mba malalaka e. Nefa ny maraina mbola mandeha mivavaka, ny hariva indray eo mba ialako sasatra. Ka ka tsy misy hevitra mihitsy izany mba ahafahanao? Eny hoa. Izany hoe afaka afaka ve nareo mianaka ary e? Rahampitso sabotsy, rahampitso sabotsy tolakandro izany, tokony amin'ny iray sy sasany eo tsika no miala ety. Amin'izay mantsy dia mba tafaverina haingana tsika. Ah, fa misy ah. Tsisy ohatran'izany rangahy ty fa de misaotra anao mialoha. Tsy misy fisaorana tompoko fa de aleo angamba hanainga amin'izay fa de manao veloma anareo e. Eny ary e, veloma tompoko. Eh, Mandra-pihaona Andriamatoa Ratovo. Natahotra aho ry dada tamin'iny voalohany iny. Nataoko olon-dratsy iny le iny lehilahy iny na dia malefa mpiteny sy manajanaja aza. Kay izany ny antony niantsoako an'i dada haingana teo iny ke. Ah, mety mihitsy ny niantsoanao anaka. Tsy fantatra intsony mantsy ankehitriny ny olo-marina sy ny olon-dratsy. No hitako. Ah, zany eo ihany fa zao ankehitriny izao dia asory iny akanjo fisaonana nanaovanao iny. Dia angony daholo rehefa mety akanjo fisaonana nisaonantsika azy tato an-trano. Ary le amin'ny palitaoko esory koa le marika kely fisaorana ireny. Saika akanjo fotsy daholo anie ry dada ny akanjoko nisaonanay azy e. Ary dia natao ahoana natao ahoana ireny? Aa, angony ao anaty baoritra daholo dia ateriko amin'ny fiara ny de nuit ihany amin'ny toerana efa efa popoziko hoe mety mila azy fa mba mahavonjy ny olona sahirana ireny e. Dia any koa aho dia hitety ny fianakaviana rehetra mba hiala saona daholo anio. Ary ahoana ny ry maman'i Mahajanga any ry dada? Dia izany izao dia izao mihitsy dia telefaonina any aho ka. Fa tandremo ny ranomasonao. Henonao tsara ireny ny tenin'ilay tovolahy teo? Ka indraindray anie ry dada mirotsaka ho azy tsy tana ny ranomaso e. Eh, atanjao ny saina anaka. Ozy ry neny e. Mandroso aneo anaka. Fa nisy inona no izao ianao vao tonga e? Fa maninona aloha ty neny no tohotry ny tomany e? Mhm. Rava e. Maty e. Inona ny rava ary iza no maty ry neny a? Ny fitiavany anao hono e. Tsy misy azoko mihitsy ange izany zavatra lazain'i neny izany e. Mhm. Liza anie izany anaka e. Ah, maty ve i Liza? Fa naninona tampoka teo e? Nefa omaly alohan'ny nandehanako iny mbola nahita azy nampiaraka tamin'ilay tovolahy iray izay aho. Nifampisakambina nifamipihana tsy henatra sy tahotra akory. Mhm. Mhm. Tsy i Liza anie no maty e. Fa ahoana e? Fa ny fitiavany anao hono e. Hmm. Tsy tia anao intsony hono izy. Fa tapaka tarangana hatreo ny aminareo sy izy. Oadray. Hay ve zany mampitomany an'iny? Ataoko fa inona? Marahaba. Ka mifanohitra amin'izany aza ny tokony hataon'ny neniko. Ny tokony hataoko ahoana anaka? Tokony ho faly hitsinjaka mandindihy mihitsy neny fa afa-doza ny zanakao. Afa-doza ahoana ianao anaka? Hazavao ny teninao fa maizina dia maizina amiko Zao izy no any e. izy. Aoka dia ho tsoriko amin'iny amin'izay fa tsy noho i Neny fotsiny. Noho izaho ahoana anaka? Noho i Neny nandrisika mafy haka azy. Lazain'i Neny fa tsy hahita tovovavy ohatran'iny enina hoe sady ny reniny koa hoe mifankahazo be amin'i Neny dia nanaiky tsy fidiny aho. Tiako ange Neny. Tsy tantiny ny aiko ny hanao an'izay hampalahelo an'i Neny fa izay hampifaly an'i Neny lalandava no katsahako. Andray re ry anako. Misaotra dia misaotra indrindra noho ny fitiavanao an-dreninao. Ary maninona moa raha nolazainao hatramin'ny voalohany fa tsy tia an'i Liza ianao e? Tsy sahy niteny an'izany taminao ako. Sao mety hiteraka alahelo aminao izany. Naleoko ny tenako no saika ataoko sorona. Saika nidiran-doza izany ianao anaka raha tanteraka teo ny raharahanareo a! Izay aloha e. Impiry aza ry Neny no nahita an'i Liza niaraka tamin'ny bandy tany. Ary saika miovaova foana ny bandy miaraka aminy. Izany ve? Dia hoy ny eritreritro teo am-pahitana azy hoe, Hum, manao collection ana bandy beau gosse Raliza. Andray! Tianao koa anaka dia mba hatsikaiky. Sady bandy miaraka aminy beau gosse daholo an. Ah, oka avaly aloha ny amin'iny fa nanao ahoana aloha ny dianareo tany an-toa tany? Nanao ahoana ilay marary? Henjana ny dianay ry Neny a. Tena henjana. Le marary tena anton-dianay aloha tena narary mafy mihitsy izy e. Soa ihany fa nalady niasa taminy moa fanafody nomena azy. Hay kosa. Tamin'izay niala tany dia efa nijanona, nijanona izany ireto kibony efa tsy nivalana intsony izy. Fa angaha niandry ny hahasitrana azy mihitsy nareo vao niala tany? Aa, tsy naharitra ela akory tamin'ny nahatongavanay tany nge dia efa niomana hody izay e. Saingy nisy olona niantso ahy fa nisy olona saro-piterahana hono. Fa angaha tsy misy sage-femme ny anaka o? Renin-jaza.